Mana isanandro fandaharana tolotry ny fikambanana Mpiara-mamaky ny Baiboly eto Madagasikara. Faly miona amintsika rehetra indray riavana tonga eto amin'ny fotoanany mana isanandro ary dia ampitomboina amintsika mandrakarivany ny fahasoavan'ny tompo. Ny bokin'ny Jeremia ihany mbola tohizantsika ny fandiniana azy. Ka ny Jeremia toko 420 ny andinin'ny voalohany ka hatramin'ny andinin'ny 10 ny arahantsika rehetra mandinika anio. Jeremia toko 420 ny andinin'ny voalohany ka hatramin'ny andinin'ny 10. Alohan'ny amakitsika izany dia mbola iara-mivavaka isika. Raha io manatona anao indray amin'ny fifaliany izahay amin'izao fotoana izao, satria velarinao eto anatrehanay ny teninao, teny velona, teny fiainana, teny manoro anay ny lalak'izoranay, teny mampianatra anay zava-miafina zay tsy fantatray ary tsy ho tratry ny sainay raha tsy nambaranao tao amin'ny teninao. Misaotranao koa zay efa anananay amin'ny teny malagasy izany teninao zany, ary azonay dinina, ary ny fifalianay koa aza dia izao, na dia amin'ny toerana samihafa aza ny misy anay, afaka miaraka mihaino zany teninao zany zahay, ary miaraka mandre hafatra tokana misaotra indrindra Andriamanitro, ary mangataka ny fitahinao zay ondreo mpanomponao rehetra zay miara-miasa amin'ny fampelezam-peo mba hampitana ny hafatrao aminay tsirairay avy. Dia petraka eo am-pelantananao ny vokatra zay orena indray anio, satria hitondra fiainam-baovao ho anay ny fahalalana miandalana ny sitraponao. Angatanay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tomponay zany mba ho voninahitrao ry Andriamanitra ray zanaka fanahy masinao. Amin'ny anaran'i Jesosy tokoa nanaovanay ny vavakay. Amen. Jeremia toko 420 ny andinin'ny voalohany ka hatramin'ny andinin'ny 10. Vakintsika amin'ny anaran'ny tompo zany. Jehovah naneo tamiko ka indreo nisy aviavo roso biky voapetraka teo anoloan'ny tempolon'i Jehovah, taorian'ny nitondran'i Nebokadnezara mpanjakan'ny Babilôna ny Jekonia zanak' Joiakima mpanjakan'ny Joda sy ny mpanapaka ny Joda mba amin'ny mpahay tao zavatra sy ny mpanefy vy zay tany Jerosalema ho babo ho an'ny Babilôna. Nisy biky iray dia nisy aviavy tsara dia tsara, dia toy ny aviavy mialiny taona. Ary nisy biky anankiray kosa dia nisy aviavy ratsy dia ratsy zay tsy azo hoanina noho ny haratsiny. Dia ho Jehovah tamiko, inona no hitanao ry Jeremia? Ary hoy izaho, aviavy koa ny tsara moa dia tsara tokoa, ary ny ratsy kosa dia ratsy tokoa ka tsy azo hoanina noho ny haratsiny. Ary tonga tamiko indray ny tenin'i Jehovah nanao hoe, zao ny lazain'i Jehovah Andriamanitry ny Israely, tahaka ireto aviavy tsara ireto no fijeriko ny Joda voababo mba hanasoavako azy, dia ireo noroako niala tamin'ity tany ity ho any amin'ny tanin'ny Kaldeanina, fa ho jereniny masoko izy mba hanasoavako azy ka hampidiko ho amin'ity tany ity, ary haoriko izy fa tsy horavako, ary amboleko izy fa tsy hongotako, ary omeko fo hahalalany ahy ho Jehovah izy, dia ho oriko izy ary izaho kosa ho Andriamaniny, fa hiverina amiko amin'ny fony rehetra izy. Ary ny amin'ny aviavy ratsy zay tsy azo hoanina kosa noho ny haratsiny, dia izao no lazain'i Jehovah, toy izany no anolorako an'i Zedekia mpanjakan'ny Joda sy ny mpanapaka ary zay sisa any Jerosalema, dia zay mbola sisa amin'ity tany ity
sy izay mitoetra any amin'ny tany Egypta, eny hatolo tro ho mpanjenjenina sy fiaran-doza any amin'ny fanjakana rehetra ambonin'ny tany izy, ho fandatsa sy obolana sy ambety teny ary fanozonana any amin'ny tany rehetra izay androako azy, ary ampameleziko azy ny sabatra sy ny sary ary ny arety mandringana ambara-pahalany ritrany tsy ho amin'ny tany izay nomeko azy sy ny razany. Ray masino manamasinana amin'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Asa ny fihetseponao ry havana teo ampiainona ny tenin'Andriamanitra ny vakina teo, fa raha ny tena namaky azy de mangorintsina mihitsy ny tena, mangorintsina mihitsy ny tena, satria Andriamanitra moa no miteniko. Raha mby zaho re na ianao no tany Jerosalema tamin'izay fotoana izay, ka isan'ny olona ny aino ny Jeremia ho nao ahoana ny fihetsepontsika. Nefa tsarovy fa tsy latsa danja noho izany, satria ilay tenina mpitondraina ny Jeremia no mbola rentsika. Ny tenina mpitondraina ny Jeremia ny no mbola rentsika, na de tsy tany Jerosalema asika ary na de tsy any Jerosalema aza, ilay tenina mpitondrain'Andriamanitra any Jeremia no mbola rentsika mandraka androany zany. Ary ny fahamarinana azontsika jerena amin'izay tenenin'ny Jeremia teo de zao: mizara roa Joda na de samy zanaky ny teny fikasana aza. Mizara roa Joda na de samy zanaky ny teny fikasana aza. Inona nasehon'Andriamanitra azy? Aviavy rosibika, ny anankiray tsara de tsara, ny anankiray ratsy de ratsy, samy Joda nefa reo. De mazava loatra fa nizara roa Joda, ny anankiray de ireo zay efa lazain'i Jehovah ao amin'ny 5 sy 9. Zao nolazain'i Jehovah Andriamanitry ny Israely: tahaky reto aviavy tsara ireto no fijeriko ny Joda voababo. Joda voababo fa izy io Joda voababo io? Ry Daniela ny fahisan'io. Any amin'ny Daniela toko voalohany andengeo jerentsika i Joda voababo io Daniela toko voalohany ny 1 ka hatramin'ny 9 no jerentsika. Tamin'ny taona 7 nanjakan'ny Joiakima mpanjakan'ny Joda no nakanesan'ny Nebokadnezara mpanjakan'ny Babilôna tany Jerosalema sy nanaovan'ny fairano azy, ary ny tompo nanolotra ny Joiakima mpanjakan'ny Joda mba amin'ny fanaka sasany tao an-tranon'Andriamanitra ho eo an-tanany, ka nentiny ho any amin'ny tany Sinara ireny ho ao an-tranon'Andriamaniny, ko ny fanaka dia nampidiriny tao amin'ny trano firaiketan'Andriamaniny. Ary ny mpanjaka nandidy ny Aspenazy lehibe ny tandapany hitondra ny sasany amin'ny zanaky Israely, dia amin'ny zanak'Andrina amin'ny ambony firazanana dia zatovo izay tsy misy kilema fa tsara tare sady kanto amin'ny fahendrena rehetra sy manam-pahalalana, mazava saina, ka miendrika hitoetra ao andapany mpanjaka, sady nasainy nampianarina ny taratasy sy ny tenin'ny kaldianina. Ary ny mpanjaka nampanokana hanina ho an'ireo isanandro avy tamin'ny haniny sy avy amin'ny divay izay fisotrony mba hamelomana azy 3 taona. Ary rehefa afaka zany dia hitoetra eo anatrehan'ny mpanjaka izy. Ary tamin'ireo Denisy avy tamin'ny taranak'i Joda, Daniela sy Anania sy Misaela ary Azaria. Ary izy ireo nomeny lehibe ny tandam-panarina, ka Daniela nataony hoe Beltesazara, Hanania nataony hoe Sadraka, ary Misaela nataony hoe Mesaka, Azaria nataony hoe Abednego.
inona moa no tena tiana olazaina am'izany? mizara roa ijoda, misy ny efa lasako babo, inona tso moa no ambaran'ireo? Babo any Babilôna izy, ary ireo lasako babo any Babilôna reo de nanaiky ny tenin'ny mpanjaka reo. Any pahababona tsinona ka ny mahagaga nefa de zao, hoy Andriamanitra eto hoe ireo ny fijeriko ireo avy tsara. Fa reto sisa tavela kosa, iza moa reo? Zedekia sy ny namany reo. Inona kosa ny am' Zedekia? Mpikomy, tsy mandraharahan'Andriamanitra. Zany ny zavatra hita, tsy nandraharahan'Andriamanitra. Zao nefa tsy afa-po Andriamanitra fa mbola niteny tamin'ireo tsy mandraharahan'Andriamanitra ireo, ary amin'ny faminaniany Jeremia amin'ny 4:20 dia i Zedekia ny mpanjaka. Mizara roa tokoa zany Joda, na de samy zanaky ny teny fikasana azy. Lasa eritreritra ry havana mandinika izany. Samy zanaky ny teny fikasan'Andriamanitra daholo ve tsika rehetra? Izara roa ny atsika. Ao ny olona tena hanaiky an'Andriamanitra. Tahaka andry Daniela hoe rehefa zany tianao Andriamanitra o, ekeo ny mpanjaka amin'ny Babilôna de lasa nakany izy. Tsy nanda izy. Hita efa natolotr'Andriamanitra eo anatreny Babilôna tsy nizay ka ahoana moa nataonay fa andeha zahay. De nandeha tokoa ry Daniela, ry Sadraka sy Mesaka ry Abednego, lasa izy, lasany izy. Ireny nefa dio Andriamanitra hoe avy tsara amiko reny. Satria natonga azy nandeha tsy nanohitra, nanaiky ny tenin'Andriamanitra izy. Zany tsinona ny tenin'Andriamanitra ka, nanaiky izy. Fa ny sisa tavela kosa, na de eo aza ny tenin'ny Jeremia mpaminany, tsy nandraharaha ny tenin'ny Jeremia mpaminany. De ireo kosa avy ratsy ho Jehovah. Na de samy malagasy aza, zay miainy ny tenin'Andriamanitra avy tsara eo anatren'Andriamanitra. Ny tsy miainy ny teniny avy ratsy. Na samy ao am-piangonana aza, misy ny miainy ny tenin'Andriamanitra, misy ny tsy miainy. Na de samy ao amin'ny fianakaviana azy, misy ny miainy ny tenin'Andriamanitra, misy ny tsy miainy ny tenin'Andriamanitra. Fanontanina mipetraka de zao, iza am'ireo aho? Isan'izay miaino avy, sa isan'izay tsy miaino? Fa ho avy ane ny fanavahana havako, ho avy ane ny fanavahany. Mateo 7:20, 7:70 ka hatramin'ny 7:70. Fanjakan'ny lanitra dia tahaka ny harato tarihina izay alatsaka tao amin'ny ranomasina, ka nahavorony samy hafa karazana rehetra. Ary rehefa feno zany dia notarihiny eny an-tanety, dia nipetraka ny olona ka nifantana ny tsara ataony ao an-karona fa ny ratsy nariny. Dia tahaka izany tono atao amin'ny fahataperan'izao tontolo izao. Hivoaka ny anjely ka hanavaka ny ratsy fanahy hisaraka amin'ny marina, dia atsipony ny any amin'ny fandoroana lehibe mirehetra aho izy, any no isy ny fitomanina sy ny fikitroana. Hisy ane ny fanavahana, hisy ny fanavahana, hiavaka ny marina sy ny tsy marina, miaino an'Andriamanitra sy ny tsy miaino azy, hiavaka ny olona manaiky an'i Kristy sy ny tsy manaiky azy. Amin'izao fotoan'izao moa mbola samy ao Jerosalema, ka de zany fieveran'ny mpanjaka sy ny mpaminany sandoka sy ny mponiny Jerosalema, mbola eto Jerosalema zahay ry havana. Marina fa mbola eto Madagasikara tsika, mbola eto tany tsika, fa hisy ane ny fanavahany, hisy ane zany, hisy zany. Avy tsara ho an'i Jehovah ianao, sa avy ratsy. Any tsirairay ny mandinika ny tenany amin'izany. Fa ny fahamarena faharoa izay mahagaga ihany dia izao, mahasoa ny Joda ny fahababoana tany Babilôna. Mahasoa ny Joda ny fahababoana tany Babilôna. Mahasoa azy hoe, fa naninona reny nanjary mahasoa azy? Eto dia lazain'i Jehovah hoe nanjary avy tsara ho ahy izy. Fa naninona? Ho jeren'ny masoko izy, ho asoaviko izy, ampidiko amin'ity tany ity izy, ho oloko izy. Fa ahoana? Satria nanaiky ny teniko izy. Izao manko ny zavatra nitranga ao amin'ny Deutéronomia 4 zany hoe taonjato maro talohany, dia efa nampanantena Jehovah. Efa nampanantena Jehovah. Deutéronomia 4:7-20.
rehefa manaiky olona lasako baboany izy no miditiny fo dia izao ny voalazany hoe kanefa any ianao no hitady an'i Jehovah Andriamanitrao ka hahita azy raha mitady azy amin'ny fonao rehetra sy ny fanahinao rehetra. Raha azo fahoriana ianao ka manjoanao izao zavatra rehetra izao dia hiverina amin'i Jehovah Andriamanitrao ianao any am-parany ka hiainy feony. Fa Andriamanitra mamindra fo Jehovah Andriamanitrao ka tsy hahafo ianao na handringana anao. Any ianao, any am-pahababona any ianao. Ny elanelan'ny Deuteronomia sy Jeremia any ry havany ka tsy latsaky ny 700 taona any ho any, 700 na 700 taona any ho any ny elanelany. Ary zany teny mena tany amin'ny Deuteronomia zany dia zavatra fantatry ny Israely zany. Ho any ianao, babo any ianao, nefa rehefa tonga any ianao hitady ahy ianao. Rehefa tonga any hitady ahy ianao ary dia ho hitanao ary ahasoanao zany ny fahababoana. Rehefa tratry ny fahoriana manko le zanakadala dia nahatsiaro hoe maro ny olona karamaina raiky ndia ody aho ndia ho any amin'ny dada aho any ny famonjena maizina ny tany aman-danitra. Babo any Babilôna Israely nefa any izy no hitady an'i Jehovah dia ahita an'i Jehovah. Ry havana, mahasoa antsika ny fahoriana indraindray mba hitadiavantsika ny tavan'Andriamanitra. Fa Joda lasaky babo any Babilôna nitady an'i Jehovah dia nahatonga azy ho nomen'Andriamanitra fo vaovao, olon'Andriamanitra indray ary nanjary avy tsara teo imason'Andriamanitra. Ry havana, tokony andiny teny sika mba tsy hanaonao foana intsony sika no mampalahelo manko dia zao na dia nody avy any Babilôna azy ny zanak'Israely rehefa avy eo no ravana ihany Jerosalema no niditrany tsy niaino ny zanak'Andriamanitra. Ka nampitomany an'i Jesosy hoe raha mba nahafantatra mantsy ianao. Fahamarina fahatelo, hiaran-doza Zedekia avy ratsy teo mason'Andriamanitra. Zedekia io aneka izy ny mpanjaka amin'izao Jeremia miteny zao izy ane ny mpanjaka raha miteny Jeremia, Zedekia ane ny mpanjaka. Aoka fantatsika zao. Tantara faharoa toko fa 470 anefa andininy fa 220 ka hatramin'ny andininy fa 370 zao ny voasoratrao. Tantara faharoa toko fa 470 andininy fa 220 ka hatramin'ny andininy fa 370. 20 taona Zedekia fonizy vao nanjaka ary 20 taona no nanjakany tany Jerosalema ary nanao zay ratsy eo mason'i Jehovah Andriamanitra izy, fa tsy nanetry tena teo anatrehany Jeremia mpaminany zay nilaza ny tenin'Andriamanitra. Tsy nanetry tena teo anoloany Jeremia mpaminany zay nilaza ny tenin'Andriamanitra. Dia ny andininy 420 ary ny lehibe rehetra tamin'ny mpisorona sy ny vahoaka koa nanao zay mahadiso indrindra araka ny fahavetavetana rehetra fanao ny jentilisa ka nandoto ny tranon'i Jehovah tany Jerosalema zay no amasininy. Eo Jeremia, mba miteny Jeremia, manambara Jeremia, Zedekia anga mandrarahany zany, ny mpisorona anga mandrarahany zany, ny lehibe anga nandrarahany zany. Dia inona ho Jehovah amin'ny Jeremia? Hiaran-doza Zedekia, hiaran-doza Zedekia. Toy izany no hanolorako ny Zedekia mpanjakany Joda ny amin'ny aviavy ratsy zay tsy azo hoanina kosa noho ny faharatsiny. Dia izao no lazain'i Jehovah, toy izany no hanolorako any Zedekia mpanjakany Joda sy ny mpanapaka ary zay sisa ny Jerosalema dia zay mbola sisa n'ity tany ity. Fa nahoana? Satria zany tsy mandraraha ny tenin'Andriamanitra fitorenan'i Jeremia, maneva teva ny Jeremia, manao tsinitsinina ny tenin'Andriamanitra. Eta mavesatra ny anao ry Jeremia fa tsy haino zany zahay nanao tsinitsina azy na ny lehibe na ny mpisorona na ny vahoaka. Hiaran-doza Zedekia. Ry havana, engany ka tsy isan'izay firenena hiaran-doza Madagasikara fa isan'ny firenena ho aviavy tsara eo anatrehan'Andriamanitra, satria hiaino ny tenin'Andriamanitra izy, hankatoy ny tenin'Andriamanitra izy, handray ny tenin'Andriamanitra izy ary hiala amin'ny ratsy fanaony dia ho sitrana i Madagasikara antsika. Ary zao foana no afatra apetrako
na anaraka ny lehibe na tsy anaraka, na anaraka ny ankonanao na tsy anaraka, ianao hoe ianao sahi miavaka na mpiara-miasa na amin'ny ao tokantrano. Raha tsy iaino ny olona ako izy tsy iaino fa ianao. Henoy ny tenin'ny tomponao hoe fa fiainana mandrakizay no anao vokatr'izany. Hivavaksika. Misaotranao raha eo noho ny famindramponao famatoany izay ampiainonao zany teninao zany. Fitiavanao aneno antony. Tsy sitakao ny hafatesan'ny ratsy fanahy fa ny alany amin'ny lalan-dratsy ny baovelina izy. Ary misaotranao raha isan'ny mandre zany teninao zany mandraka riva izahay. Amerenanao anay mba ho avy tsara eo anatrehanao. Andriamanitra misaotrany amin'izany teninao zany. Ampio zahay. Mba tsy anao tahaka ny Zedekia sy ny lehibe sy ny vahoaka ny Jerosalema fa izay, ka anao tsinitsinina ny teninao. Fa ho tahaka ny babo tany Babilôna zahay, ka hitady ny tavanao mba hanjary avy tsara eo anatrehanao, azo famindram-po handova fiainana mandrakizay. Amin'ny anaranao Jesosy io no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Mana isanandro, fandiniana sy fandalinana ny soratra masina, atolotry ny Fikambanana Mpiara-mamaky ny Baiboly. Raha nahalinanao zany, azo atao ny mividy kasety na CD izay hafarana amin'ny Fikambanana Mpiara-mamaky ny Baiboly, Totobato Ranavalona voalohany Antaninarenina. Raha mila fanampanazavana dia antsoy ny laharana an-tarobia 24 809 92 na 032 72 147 27. Ho anareo any amin'ny faritra kosa, ny fandraisa na manatona ny mpiandraikitry ny fikambanana any amin'ny faritra misy anareo.